Hafa ihany a reto a ny nianatra na tsy manambola ara ny olona nianatra hitanao songadina foana de raha ohatra ka tsy nianatra anao tsy nanao occasion nianatra anao a de ataovy hoe ze hianaran'ny ankizy motiver ny ankizy a fa aza rebireben'ny olona amin'ity hoe ah amizao fa tsy de ilana fianarana fa tsy haiko drako hely fotsiny de efa mety be dia be ny tafa fa tsy nianatra à Madagascar zany possible fa eran'izao tontolo izao tsy possible. Salama daholo e! Androany aho zany a, ny thème izay hitondrako adihevitra aminareo a, de mikasika ny hoe ilaina sa tsy ilaina ny fianarana, satria ao Madagasikara amin'izao fotoana izao a, de tena mipetraka izay fanontaniana izay, be dia be a no mivoy an'izay zavatra izay hoe I Anna tsy nianatra nefa tafita izy a, manam-bola be izy a, manam-bola migona izy. Zay zany manomboka voizina foana Madagasikara. De za de hiteny aminareo hoe Madagasikara zany impossible. Hoe tsy nianatra de afaka manam-bola be sy ny ohatr'izany. Misy ny tsy nianatra aty andafy a, zay afaka milliardaire satria reo olo reo raisintsika ohatratsika hoe Bill Gates na le rangahy manana prix Nobel tamin'ny microcredit tsy nianatra na aiza koa ny olona tsy nianatra fa reo olo reo inventeur na nisy invention nataony reo olo reo nisy ketrika nataony reo fa tsy ao Madagascar hoe mihirahira fahatany fotsiny de lasa lasa milliardaire. Variana miracle reny na azo lazaina ary hoe handicap am fiainana hoe accident am fiainana nampanambola anle olona zay angamba no tsara fantatra fa ny aty zany matoa ny olona tsy nianatra no tafavoaka lasa milliardaire de misy ketrika nataony ataontsika tao ohatra ny Bill Gates tao anaty garage tao anie izy nitravy e ary izy ange olona programmeur ange izy niaraka amin'ny akamany izy nitravy de raha ohatra koa ataontsika ohatra hoe ry David Guetta Oe DJ, fa betsaka ny ketrika nataon'i David Guetta ary ny vadiny no mikatsaka inona moa zany ireny le le groupe-na jet set jet set ireny an, no nahatonga anazy ni-developper ary zany zavatra zany zavatra tena hoe raha pourcentage zany zero virgule zero un ny olona tafa be ho tsy nianatra tsy nanao n'inona tamin'ny fiainana. Eh, ka tsy zay no ataontsika hoe modely na réussite zany. Zay mantsy ny ny antsika zany satria misy olona anankiray be geste be tsy nianatra fa tafita manam-bola be sy ny toa toa fa de hitantsika amin'ireny ny fiainany a, fa fiainana vakina fotsiny ny olona tsy nianatra zany e, vakina fotsiny. De Inona moa zany ny itondrako an'le ady hevitra zany de hoe hafa ihany ry zareo a ny olona nianatra. Na samy mitovy, mitovy départ hoe hoe ozy nareo hoe ty olona tsy nianatra ty tafita. Fa ty olona nianatra ty koa nge mety tafita koa e. Fa rehefa samy tafita ireo tsy mitovy, tsy mitovy mihitsy ny olona nianatra tsy nianatra. Aleo foana mianatra. Any Madagascar zany mbola mbola possible fa raha amizao fotoana izao ny olona tsy nianatra tsy afaka miaina intsony aty andafy. Ohatra andeha voyage, andeha voyage ange ianao ka ny réservation en ligne, online ny réservation d'hôtel, online ny ahafantatrao hoe firy ny distance, ny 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 parking, inona moa zany tsy maintsy mila mamaky ianao, ny inona moa zany andeha amin'ny restaurant misy menu ao misy jerena. Retra retra aty an! Raha hi voyage ianao an, tsy possible mihitsy ianao an, raha ohatra tsy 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 nianatra tsy manana fahalalana. Raha ohatra tsy maintsy tafita indray moa zany big MJ androany satria iny mihitsy ny modèle le olona tsy nianatra ary mi-geste hoe tsy nianatra nefa tafa tafita. Ah! Ka raha ohatra raisintsika hoe big MJ an sy i Andry Rajoelina, ireny olona ireny an tsy nianatra tsy naninona fa tafa. Inona moa natafan'i Andry Rajoelina? Dia inona ny natafan'i Big MJ? Inona ny ketrika nataony? Famitaham-bahoaka. Fa bado ireo olona, niveau T1, T2 ny ny gasy dia mety zavatra ataony satria raha olona tsy nianatra mozika, tsy nianatra nihira, tsy nianatra nitendry, tsy nianatra composition, tsy nianatra n'inona no tafa mozika, Il a un problème il a un problème de olona ohatra big MJ reny a no misy olona amina million manaraka azy de hitanareo normal ve zany olona ohatra anazy iny ah de ohatra ny big MJ reny de afaka misoma jery ny gasy. Amin'ny zavatra publier-ny isan'andro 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 eo dia manaraka ny olona dia milay tonton, tonton big, tonton big isan'andro isan'andro isan'andro. Ambany loatra ny niveau a, raha zavatra publier-ny isan'andro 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 eo a no misy manaraka sy intéressé amin'ny zavatra ataony. Ohatran'izany koa i Andry Rajoelina. Ohatra ohatran'i Andry Rajoelina ireny ve dia tokony ho lany filoham-pirenena? Olona tsy manana BEPC. Olona tsy manana BEPC, tsisy zavatra fantany mihitsy ange io fitondrana io, tsisy zavatra hainy mihitsy io. Tsy mahay économie, tsy mahay croissance izy, tsy mahay droit izy, tsy mahay diplomatie izy, tsy mahay géostratégie, tsisy zavatra hainy mihitsy amin'ny présidence io fa izy président satria ny gasy niveau T2. Ka ireny olona ireny olona miracle. Miracle Madagascar misy an'ireny fa zao mba samy hafa anay de zao reny raha ohatra ka i Andry Rajoelina hoe hody any aminy any France inona moa ny asa azon'i Andry Rajoelina atao? Asain'olona miasa manapitapaka hena ery amin'ny laboratoire hein na zany ara tsy hainy hanao manao livreur i Andry Rajoelina iny raha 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 tonga aty andafy aty hody aty. Zay no mahatonga anazy mijanona Madagascar satria any izy afaka mangalatra afaka manao izay tiany ataony any, afaka manabado olona izy any, afaka milliardaire izy any fa raha tonga aty andafy aty tsisy raisiny izy zéro. Ohatr'izany koa Big MJ. Vadiny ve manana nationalité américaine? Inona tsy andehanany Amerika? Satria fantany tonga any izy manao batlazy izy tonga any. Raha ho vitany zany asa zany, hanao mpanety, manao mpanety zany aty mila formation, mila olona spécialiste sy sy expérience zany. De zay no mahatonga Big Andrew mizesizesy izy ao amin'ny tanàna ao satria ao no azony abadoina isan'andro. Reny le olona tsy nianatra nefa tafita araka le filazanareo fa tsy tafita makaiza reny, tsy makaiza mihitsy. Fa za mi-garantir anareo a, na visa fotsiny ara, visa Big MJ makany Amerika, za nanao visa an'ankizy Amin'ny ambasady amerikana aty Berne. Asa tsy haiko izy rehefa nanao taminareo a, fa tena sarotra zany, tena sarotra zany. En version anglaise daholo a ny retraretra ao, ny démarche rehetra ao, ny inona moa zany mameno formulaire aloha de avy eo a mandoa an'le vola 160 francs de mandefa an'le any a, de rehefa voalohina de manao ino fixer rendez-vous a. De tonga any am rendez-vous a, teny anglisy ny any a, tsy possible mihitsy a ny andehanan'olona raha ohatra ny tsy haiko ny any Madagascar na ahoana, iza no manamboatra visa any Big MJ a, fa raha olona tsy nianatra impossible ny hahazo visa bakany Etats Unis, tena sarotra de sarotra de sarotra zany am teny anglisy daholo eh, de eo zany tavela ao Madagascar izy afaka mirehareha fa raha vao aty andafy aty izy de aiza? Mila mianatra ka eo ny avantage ny olona na tsy manambola ary olona fa olona nianatra hafa ihany hafa ihany izay zao za zao ohariko aminah zao mety sous-estimer ny sasany hoe elah mpanasa vilia zao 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 fa za afaka mandeha eran'izao tontolo izao a na toerana miteny anglisy na amin'ny toerana miteny frantsay na toerana miteny allemand tsisy dikany amiko Mandeha eran'izao tontolo izao, tsisy olona mitarika anah, tsisy olona mitantana anah, tsisy inona fa za daholo manao rehetrarehetra. Fantatro daholo io rehetra rehetra io, manana information sur tout et tout satria za nianatra, na mpanasa vilia ara za, za nianatra. Hafa aloha na nianatra. Zay amin'ny lafiny pratique. Fa fiainanao vita ihany, vitanao mandihindihy hira 20 no averinao mandritry ny taona, isan'andro isan'andro anao hira 20 no averinao etsy, de iny koa ny ataonao etsy spectacle etsy. De raha ohatra raha tsy olona bado aho lasa adala manao an'izany métier zany hoe hira 20 fatifatina hira hira maniny amaniny ataonao etsy avy ery sabotsy namehana anao hira 20 many amaniny iny de iny ihany no entinao any Analavory iny ihany no entinao any Antalaha isan'andro isan'andro anao de les mêmes chansons no hirainao partout 365 jours par année. Raha tsy manana atidohana kisoa anao an, ny voana kisoa na tsy tafavoaka zany. Zany hoe tsy maintsy manana mémoire courte zany anao ohatran'ny poisson rouge hoe trois secondes mémoire ny poisson rouge a, de na anaty bocal ao reo za de mihodina izy de ha ary vaovao ndray zany inona moa zany zany armoire zany, mihodina izy ha tsara ndray ry ry veilleuse re zany, mihodina eo izy a nefa eo isan'andro satria Fohy kely ny mémoire-ny a, de tsy mampaninona anazy na mihodinkodina anaty bocal ao ary izy mandritry ny taona. De ohatr'izany a, ery big mijery eny, afaka manao hira 20 izy isan'andro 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 isan'andro, de tsy lasa adala izy. Fa raha olona nianatra, olona manana atidoha, tonga de tsy mety. Tena vao mifoha maraina de tena hanao an'le le même chanson. Zay ny averina isan'andro raha tsy manana atidoha au niveau-na biby a, tsy possible zany zavatra zany. Ein. Da zay le izy. De vita ihany le fiainana hoe mandeha etsy de mahazo vola be, manga inona moa zany manondrana bois de rose etsy a, Manondrana sokatra etsy a, manondrana zao zao de tafa foana, manana amina milliard milliard. Fa le eo amin'ilay zanaka mba tsinjovina. Raha ray aman-dreny tsy nianatra, be dia be ny ray aman-dreny hoe tsy nanana occasion nianatra, tsy omeko tsiny. De miezaka izy hoe ny zanany zany mba ampianarina, raha mba manana moyen izy de ataony hianatra le zanany. Fa ireo ray aman-dreny milaza fa tsy ilaina ny fianarana e, izay ara zao tsy olona tsy inona moa zany tsy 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 mahay taratasy de nefa jereo zao milliardaire zao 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 zao. Vita vita ny fiainana fa fiainan'ilay ankizy amin'izay. Satria tompoko a misy pourcentage a amin'ny inona moa zany gène na amin'ny hérédité amin'ny génétique ny capacité intellectuelle. Zany hoe raha olona nianatra de hita mihitsy amin'ny pourcentage natao étude scientifique hoe hafa mihitsy ny zanak'olona ray aman-dreny nianatra any am-pianarana mihoatra ny zanak'olona tsy nianatra. Héréditaire aloha zay, resaka génétique aloha zay. Ah, de misy ifandraisany ve ny intelligence sy ny gène sy ny hérédité? Zany hoe ny olona intelligent ve de miteraka zaza intelligent? Misy ifandraisany koa io na de kely ara ny pourcentage. Ah, na de kely ny pourcentage. Resaka hérédité zay. De rehefa anao zany bado tsy nianatra, de le zanakanao a de bado tsy nianatra koa. Raha tsy miezaka ianao hoe hoe za efa bado ihany, raha ampidirina ato sainao efa bado ihany aho, mba tsy avelako ho bado koa ny zanako. Be dia be ny ray aman-dreny manao an'izany hoe za efa tsy bado, efa tsy nianatra, efa tsy tsy nanana occasion nianarana, de mba ny zanako koa mba tsy avelako. Fa misy mbola mirehareha fa za zao tafita tsy nianatra. Reny a, bado a, de mbola mitohy génération bado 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 bado. Zay le izy. Eo a, ino moa zany ohatra tsy hohaniko amin'ny zanako fotsiny e. Zanako a ny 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 reniny a inona moa zany infirmière anesthésiste. Ataontsika hoe dokotera ny reniny. Za olona nanao management de normal izy moa i Hugo a tena hoe anisan'ny intelligent tena major de promotion izy roalahy reo samby misaute classe daholo izy roalahy reo ah any am-pianarana reo intelligent enjana be reo any am-pianarana satria ny ray aman-dreniny a samy nianatra za zao azoko natao naka naka vady vavy tsy nianatra fa mety mihena ny intelligence an'le inona moa zany capacité intellectuelle le zanako ah fa zay izy zay mivady a de efa avantage manokana iny ankoatra ny hérédité Ny ray aman-dreny nianatra afaka manao suivi ny ankizy ao, mampanao devoir ny ankizy ao an-trano, mampianatra ny ankizy ao an-trano, manaraka ny fianarana ankizy ao an-trano, mi-motiver ny ankizy hianatra. Ka raha ohatra zao tsy nianatra ary ianareo ray aman-dreny, de nareo afaka raha ohatra hoe manana intelligence nareo de afaka mi-motiver ny ankizy hoe tokony tsara ny mianatra. De io zany an, eo le partie pourcentage an'le le le intelligence héréditaire sy capacité intellectuelle inona moa zany héréditaire, quotient intellectuel héréditaire fa ny tena goavana ny pourcentage de le fiainana ao an-trano, le fiainana ao an-trano. Rehefa fiainana ao an-trano, fiainan'olona nianatra de mandeha ho azy mazoto ny ankizy mianatra, mazoto ny ankizy manao zavatra. Ohatra anay zao, inona moa zany enina mianadahy zay, zanak'olona mahantra be, dadanay gendarme retraité, mamanay illettré. Fa le fait ny gendarme tamin'ny andron'ny fanjanahantany dadanay de taritina foana, raha vao mamomamo dadanay de concours dictée ao an-trano zay, faninana dictée ao an-trano. Zay ny niainanay tao. De rehefa ny mamin'ny dadanay miteny hoe mianatra foana za tsy manam-bola tsy manana lova apetraka aminareo a fa de ny fianarana ny lova tsara indrindra apetrako aminareo. De zokinay ramatoa, zokinay ramatoa général de division amin'ny armée, zokinay ramatoa. Zokinay zokiko faharoa, zokinay Laeva, douanier niasa tamin'ny aéroport. Ny zokinay fahatelo a PDG, PDG na multinational ato Madagascar ato, membre ny conseil administratif fa tsy reniko le izy satria manjary masosotra, da da amin'izao fotoana izao izy mbola PDG na multinational à Madagascar ao, ny ny ino moa zany ny zoko fahatelo, de za iny a nanao licence double licence de nandeha any ivelany nanao management sy ny retraretra la informaticien. Zany hoe nisy olana fotsiny zay amin'ny vehivavy, anankiroa ny vehivavy taminay an, de ny vehivavy ampeta- ampetana tsy forcena hianatra fa avelavela fotsiny an, de le vehivavy an nisy problème tsy tsy motivé an, de hafa zany hoe rehefa ray aman-dreninao no mitarika anao hoe hianatra Hein, na de mamanay ary illettré an, fa le ray aman-dreny miteny hoe aleo foana mianatra, de tafa daholo zay, gaga ny olona ao Nosy Benala tao an, zay ngamba anisan'ny mahantra indrindra tao Nosy Benala, fa gaga ny olona hoe olomanga daholo hoe. Voalohany aho général de division amin'ny armée, faharoa douanier, fahatelo aho PDG, de za zao lasa zao. Ein. Satria le culture nentin'le ray aman-dreny hoe tokony hianatra tokony hianatra de hafa. Ka raha olona tsy nianatra, ohatran'ny zalahy noteneniko teo, Jereo fa zanak'i Rajoelina tô ino moa zany le lamatoa iny araky ny feo mandeha de tô tsy tafa ny double en première année any ta Suisse nandoa vola amina milliard ary ianao ianaran'ny zanakao a fa ry voaloha tsy nianatra sahirakirana zanakao sahirakirana hitarika anazy hianatra na de amin'ny sekoly farany lafo indrindra an'izao tontolo izao ny teny Randry Rajoelina sahirana de jereo le kiala kely iny Iny any amin'ny boite foana hitanao, tsy tsy ary hitanao mihitsy iny mba namoaka sary amin'ny Instagram hoe iny mba hoe nandeha nianatra na iny namaky boky, tsy ary nisy an'izany fa tsy mandehandeha amin'ny boite satria zay le le ina moa zany le milieu niainany. De zay, zay le izy. Ka raha ohatra hoe Pablo zao, un an fotsiny izy tany Etats-Unis de jereo izy niteny anglisy tamin'ny vidéo omaly. Gaga daholo aloha tay be le miteny anglisy, manao master izy, i Hugo moa zany efa efa nivoaka ingénieur sy rehetra rehetra iny, satria ny ray aman-dreny no nianatra ein, ka ny hafatra androany de zao an, hafa foana ny olona nianatra, raha ohatra hoe zanaky zanako i Pablo sy i Hugo Ein, ampiarahana amin'ny zanak'i Big MJ an, Big MJ miseho milay sy manam-bola be amin'ny akohony an, iny zanak'i Big MJ iny, inona zavatra ataony, ampidirina anao inona moa zany hira koa le bandy iny, de efa matoa Big MJ lancé lancé an, de efa efa miracle iny, raha reo ve eritreritra fa ho tafa amin'ny hira koa iny bandy iny, de za fa miracle, accident nahatonga an'i Big MJ malaza, accident, hira maniamany reny no mampalaza azy. Reny izay fitiavana eo. De raha ohatra hoe olona nianatra big amindry an, de zavatra tokony nataony de hoe iny zanany kely iny Louisiana iny an, inona moa zany, manana chance le ankizy an hanao maternelle any Etats Unis, any Amerika. Tokony hanao maternelle tany iny an, mianatra primaire tany iny, fa tsy anatin'ny sainy zany, fa izy ato milay be ny reviny. An, manam-bola be izy an, de midedaka isan'andro, hita mihitsy le olona nouveau riche, hita mihitsy olona tsy nianatra midedaka. An. Mety hoe attaque personnelle zay le hoe miresaka Louisiana an, fa misy lesona azo raisintsika raisina amizay ary olona malaza no resaka eto, azo atao miresaka ny zanak'i Obama, azo atao miresaka ny zanak'i Trump satria ireo olona malaza ireo de azo resahana, fa raha ohatra hoe ianao tsirairay ireo no resahako ny zanakareo an de tsy mety zay, mety attaque personnelle, fa ireo celebrité ary lesona ny zavatra ho raisintsika fa de mampirisika fa hafa ihany an, araka teniko teo hoe Raha ny zanako i Pablo sy Hugo no miaraka amin'ny zanako Big MJ le bandy le le bandy efa lamatoa iny an, hitanao samy hafa mihitsy. I Pablo nge, Pablo nge iny izy 21 taona e, izy irery no mandray avion mankany Los Angeles, no mandray train, no mankaty Suisse, izy irery no manao an'izany, tsisy olana aminy izany. Eh. Ka de hafa ihany an reto an ny nianatra. Na tsy manam-bola ara ny olona nianatra hitanao songadina foana. De raha ohatra ka tsy niandry anao tsy nanao occasion niandry anao an de ataovy hoe ze ianaran'ny ankizy, motiver ny ankizy an fa aza rebireben'ny olona amin'ity hoe ah amizao fa tsy de ilana fianarana fa tsy haiko drako hely fotsiny de efa mety, be dia be ny tafa fa tsy niandry. A Madagascar zany possible fa eran'izao tontolo izao tsy possible. Ciao.